Faly miarahaba anao ary misaotra indrindra ny amin'ny anekenao hanaraka izao fanazavana video mahakasika ny fampiasana sy ireo zava-baovao ato anatin'ny Baibolintsika ity ianao. Ny mampiavaka an'ity video indray mitoraka ity zany dia izy sady hisy fanazavana sy fanaovana demo amin'ny plateforme Android, dia rehefa avy eo avy hatrany dia miditra amin'ny fanazavana sy ny fampiasana ihany koa ny version iPhone, iPad ary ny Mac Silicon. Ny Baibolintsika pour Android ary no hanombohantsika azy amin'ity telefona izay fanaovako demo ity. Lancentsika zany ny Baibolintsika, dia ny zavatra voalohany manaitra sy mety ho hita zany dia ity misy an'ilay astérix eto iny zany, ilay favori, satria rehefa miclique itsika de izao ny zava-misy am'ty ampiasako ty zany, de misy 184 ny Baiboly ao anatiny. Tena be da be zay ka tsy maintsy asitsika ny gestion. Na de efa misy raha ny fanaovana recherche eto, de asitsika zany ny version mba hahafahanao manao hoe: "Ah, ity no favori." Ka rehefa ataonao hoe favori lay Baiboly a, de izy no mipoitra voalohany eo amin'ny bouton eo. Ohatra zany zao, ny Baiboly malagasy ny ndeo ataotsika favori, de misazira zany manao hoe go ianao, de manontany izy: "Définir comme favori?" "Oui, définir comme favori." De hitanao zany a fa am'izao fotoana zao de ny Baiboly malagasy zany a no favori am'izay fotoana zay. De raha ohatra zany a tahaka ny fanaontsika, raha mijery zavatra ato ianao, ohatra ny hoe Levitikosy toko faha 4 ny andininy faharoa ohatra, go avy hatrany, de io mipoitra io zany a ny zavatra am'izay fotoana zay. Any aorina, raha ohatra zany a ka tiana ovaina izay Baiboly izay, hafa ndray zany ny tianao ampiasaina, ohatra ny version 4 The Scripture aty zany a, Baiboly izay natambatro, compileko, misy ny version ny Enoka, Jubilees, Jasher sy ireo Baiboly amy teny anglisy. Raha ohatra ny ino zany no ampiasaiko, de io no ataoko définir par défaut tahaka nataoko teo aloha teo, dia io zany a no mipoitra rehefa mampiasa ny Baibolitsika ianao, dia io par défaut zany a no misokatra rehefa mampiasa azy ianao. Zay zany zavatra vaovao voalohany azo nampiasaina, de ny mametraka ny favori, de arakaraka an'izay Baiboly tianao atao favori, de io no mipoitra voalohany eo hatrany. Raha ohatra zany ka mety aminao ilay hoe Baiboly malagasy no eo par défaut, de atao favori iny a, de mipetraka eo, de izy foana no mipetraka eo. Raha ohatra ny hoe Baiboly amy français ndray ohatra no tianao, ohatra ny hoe maka Baiboly hafa ndray tsika, misy en français zao ato izay azotsika vaovao, ty Bex ty, hoe la Bible expliquée, go. De raha iny ndray no tianao atao favori, de ok, dia afaka mitady ianao am'izay fotoana zay. Io zany a ny version Bex, de le Bex zany a no mipoitra eo a am'izay fotoana zay. Ny manaraka dia ny fana ny commentaire. Am'izao fotoana zao zany a, dia raha miclique am'ty chapitre, verset sy chapitre, verset ary ny ana Baiboly a, dia afaka misafidy ianao ny commentaire par défaut zany. Tamy voalohany gozika no teo par défaut, fa am'izao fotoana zao zany a dia ilay commentaire en français no par défaut mipoitra eo. De afaka eo zany ianao, de afaka mamaky, hitanao fa par défaut en français zay zany no azonao rehefa manokatra par défaut ianao, manokatra mitady verset anao ka te hamaky ny commentaire mahakasika an'izay a, dia io no azonao avy hatrany. Dia raha miclique ianao, raha haka ny zavatra hafa ianao, ohatra ny hoe ilay teloha atao hoe David Guzik ny tianao a, de cliquenao, de manontany koa izy tahaka an'le hitantsika tany, misy favori ihany koa zany ny commentaire, de ozy ianao hoe: "Oui, Guzik ny tiako atao par défaut." De raha ohatra zany tsika ka mitady nde ataoko hoe 1 MG, lay Baiboly malagasy no ataotsika de définir par défaut iny zany ataotsika définir par défaut. De raha ohatra zany tsika maka andininy hafa, ohatra ny hoe Nomery ndray toko faharoa, go izy rehetrarehetra, voay ireo andininy, dia akelezitsika kelikely ny. Ny écran, raha ohatra zany tsika maka Nomery 2 7 dia hitanao David Gozika zany a no nipoitra, satria iny izy iny no nataontsika favori, de izy zany no nipoitra voalohany am'izay fotoana zay. Tsika ovaina zany, apetraka averina am'le teo aloha hoe ny commentaire en français no ataontsika par défaut, de oui hoy izy tsika, dia lasa iny, lasa commentaire en français iny indray zany no mipoitra. Mihamaro, efa lasa be da be zany zao ny ressource ato amy Baibolitsika, ka tsy maintsy mila manao an'izay favori zay tsika mba tsy ho very ianao any amy fitadiavana ny zavatra rehetrarehetra ny anatiny any ka ho sahirana am'izay fotoana zay. Zay zany ny démo voalohany. Ny démo faharoa zany tiako ampiseho amitsika dia lay historique des actions. Historique des actions dia izao no tanjony: zay zavatra rehetrarehetra nataonao, indrindra ny eto ambany, ny dinio, raha nijery zavatra tao amy dinio ianao, tamin'ny tadiavo, tamin'ny hira sy ny perikopa, dia enregistreny ao anatin'ny historique avokoa izy zany rehetra zany. Ka ny avantageny de zao: raha te hiverina zany ianao amin'iny dia mi-clique fotsiny am'ireo, dia tafaverina any ianao am'izay fotoana zay. Ohatra zao nisy zavatra nitady a zao, dictionnaire Baiboly malagasy Alfeo ty. Alfeo ty zany tadiaviko zao ohatra, de mi-clique de io izy io tonga de mipoitra ao, de tadiavo zanao, de tafiditra ao anatin'izay ianao am'izao fotoana zao. Io zao no mipetraka amin'ny écran anao, de raha ozy ianao hoe hiverina indray anao mijery any amin'ny historique des actions de hijery anay andreo an'le ino ty ity Nomery toko faharoa, cliquenao fotsiny iny de iny tafiditra ao ianao am'zay fotoana zany, hoe ny zavatra rehetrarehetra nataonao teto. Raha ohatra ny hira ndray zao nde hijary zao tsika hijery hira hoe modia, de mitady, de io koa le izy mitady ianao zany de zay ao anatin'ilay hitonony any anatin'ny tonony any anatinatiny any misy hoe modia, de eo izy no mitady. Ohatra dia ity ohatra ry zanaka mania, de io zao no hitanao misy hoe modia, modia re, de indray zany no jerentsika, dia mi-clique amy zavatra hafa isika ato ndray zao no ohatra, de maka teny Nouveau Testament, Marka toko faharoa, go, de avay reo andininy, de miverina ty amin'ny action amizay tsika zany mijery hoe historique des actions, miverina, de te hiverina any am'le hira ianao ty zany par catégorie le izy io zao. Ny lecture biblique, dia ny hira ny tianao tadiavina, ny cantique, de le ry zanaka mania, cliquenao fotsiny iny dia tafaverina ao zany ianao am'izay fotoana zay. Zany hoe ary amy base de données SQLite izy ty, ka enregistreny ao avokoa, illimité zany arakaraka ny capacité any, na herintaona, 2 taona, 3 taona, 4 taona zany ianao dia afaka enregistreny foana zany zavatra zany, ka afaka miverina ianao. Ary ny tena avantageny zany dia afaka misy ny statistique. Rehefa tena be de be zany zavatra ataonao dia intéressant ihany io statistique io ahafahanao mijery hoe inona daholo ny tena zavatra nijerenao. Ka hitanao quatre ny cantique zao, quatre consultation, hitanao zany hoe inona ny tena nijerenao, ohatra ny ao anatin'ny Baibolitsika, ohatra ny hoe ny hira ve sa ny perikopa ihany koa zany. De sahala am'izay raha mijery perikopa zany ianao ny perikopa am'ity ohatra, clique OK, dia alahady Pentekosta voalohany io, menamena. Dia raha mi-clique amy zavatra hafa isika mba hahafahantsika miverina any, raha ohatra ka rehefa tena mijery amin'ny historique des actions, trieko par, hitanareo, azonao triena koa le izy mba hahafahanao mitady, dia clique go, avoay ireo andininy, Jaona voalohany zany de makaty amin'ny historique des actions ndray ianao historique des actions, dia ny perikopa ndray zany, cliquenao fotsiny le perikopa, de io tafaverina any am'ilay perikopa ianao. Ny tiako iverenana kely zany de le mahakasika an'le commentaire, satria mba misy message tiako mba alefa amin'ny olona ireo zay olona ataoko hoe teolojiana sy manam-pahaizana mahakasika ny fomba fanaovana commentaire. De ity zany zao le commentaire en français, tsy sarotra akory no manampy azy, satria zavatra any anaty base de données izy io. Ilay base de données zany dia azonao. Azo jerena ny format-ny a, tsotra kely de ampidirina na format texte no tianao anaovana azy zany, na format Word, na inona inona, de misy foana programme azo ampiasaina hamadika azy ao format SQLite. Base de données zany dia misy sahala am'izao, satria raha mijery isika ny base de données hafa de misy hatramina sary ah oui, satria Genesis tsy misy any amin'ny Nouveau Testament. Misy ny sasany tena misy sary sy ny sisa sy ny sisa, dia afaka mametraka an'izay anao. De indrindra ny reny lien reny zany any amin'ny Baiboly azonao apetraka, azonao ampiasaina. Dia zay zany mba message tiako alefa any am'ireo zay manam-pahaizana mahakasika an'izay. Ny faharoa zany de ny carte postale, zava-baovao ato anatiny ihany koa. De andeha aka zavatra anakiray fotsiny ohatra ny hoe ty Genesis 1 sur 6 ty, satria ampiseho fotsiny zany any fomba ampiasana ty zany. Le carte postale izay efa nananatsika fa no atsaraina izy ty, no atsaraina, satria raha jerenao zany raha ampiakaritsika ity raha jerenao dia misy zava-baovao be de be, ny polisy, ny loko, ny couleur. Fa raha choisir anao photo de fond maka mba tsy ampisiana zany, de ny sariko no apetraka ao, sariko zay tany amy toby pour Saint Remy eo andalana mpanamboarana azy am'izao fotoana zao. Manentana antsika rehetra ihany koa zany mba handray anjara, handray zay anjara birikinao amin'izay fanamboarana ny toby izay. Ty zany izy ty, ny tany moa efa azo, fa ny mametraka ny trano sy no am'izao fotoana zao no iandrasana. De io de raha midimidina zany ianao am'izay fotoana zay raha ampidinitsika de afaka ataonao noir et blanc tanao, afaka ataonao miodina miroir de lasa mivadika any, afaka zoomenao iny zao mety tsaratsara zao ny mizoome, zoomeko, voilà, zavatra sasala am'izao. Afaka ataonao rotation, de ireny déplacenao miakatra ambony, midina ambany, sy ny sisa sy ny sisa. Ny saturation amy gestion na couleur zany azonao assombrir, atao mazavazava kokoa na kokoa, azonao atao manjavona, blur. Fa iny moa zany arakaraka an'izay tianao, ny inspiration anao zany no miankina am'izay. Fa ny zavatra rehetra de ny polisy zany azonao ovaina, afaka maka polisy, karazana polisy miova zany ianao arakaraka an'izay polisy tianao, ohatrany iny na iny, ohatrany hoe soratanana de azonao atao ngedangeda, azonao atao ny taille de texte zany ataonao lavalava kokoa ohatra zao, ohatrany hoe iny no mahafinaritra anao. Na ho anahy manokana ny tiako zany zao ny polisy lay KJV, lay ohatrany gothique zany io zao no mba tiako de ny lokony koa zany azonao ovaina ohatra io dia zay ohatra de afaka enregistrenao le izy. De mba ataotsika hoe noir et blanc mba zao hitanao tsara tsara tare. Ilaina tompoko, ilaina, tena ilaitsika ny mba manao. De raha ohatrany hoe sauvegardenao zao izy iny de any anaty telefona izy am'izao fotoana zao. Rehefa jerentsika zao ny atao amy galerie, de zay farany iny izy iny ilaina, satria ianao zany itsika zany de irahany Jesosy andeha hitory, hizara ny tenin'Andriamanitra. Raha mijery zao tsika ny ato amin'ny groupe Aimpanahy Loterana Malagasy ary de tena fahafinaretana tokoa ny manana an'izay, satria 10 000, efa 10 001 ary 10 000 ka zao ny membre ao ity groupe ity. Dia. Groupe izay mizara tenin'Andriamanitra ny tena ankabeazan'ny zavatra. Tsy mba misy commentaire ahitanao hoe fifandirana, commentaire zavatra ady hevitra lavabe fa ny zavatra misy ao dia ny fizarana tenin'Andriamanitra sahala amin'izao hitantsika izao ka dia mahata- mahasarika olona. Izay izany ny antony nanaovana an'iny an'ity zavatra ity mba hahafahan'ny olona ihany koa izany amin'izay fotoana izay. Manamboatra ianao carte postale de mba zarainao reny, efa anjara biriky ataonao amin'ny Jesosy zany mba asa mendrika izay atao. Mandeha ny fotoana fa betsaka ny zavatra azo tianao resahana. Ny manaraka ny zavatra azo atao zany dia ity ho resahako vetivetika fotsiny, KGV karaoke. Mila manana an'ilay an'ireo audio reo zany ianao ato anatin'ny téléphone anao, maka azy ireo zany ianao, fa efa izy ity zany version tamin'ny Apple ihany, tamin'ny iPhone ihany, fa efa azo atao ihany koa izy amin'izao amin'ny version ato amin'ny afaka alefanao version ato amin'ny avy ato amin'ny Android sahala am'izao de manana, fa mila manana an'le izy de anao tonga de efa préchargé ny version manaraka. Chapter 60. Arise, shine, for thy light is come, and the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, the darkness shall cover the, the work of my hands, that I may be glorified. A little one shall become a thousand, and a small one a strong nation. I, the Lord, will Za moa zao eo andalany mamaky, mihaino, mamaky ny Baiboly manontolo dia tena miasa amiko izy ty isan'andro, satria afaka mihaino fotsiny a de efa mamaky Baiboly am'izay fotoana zay zany iny efa any anatiny version zay atao. Ny FRMG comparator ity ndray zany de ahafahanao micompare ny Baiboly, inona daholo ny zavatra nesorina, inona ny niala, inona ny nampiana. Ohatra ny Baiboly malagasy ohatra zao de hitady ane zao hoe Jehova any amin'iza ny misy an'ilay Jehova, Genesis 2:4 ohatra, Genesis 2:4. Genesis 2:4 zany mijeretsika inona no amy Baiboly sasany ohatra no ampiasainy Genesis 2:4, de lasa atsika ataonao, cliquenao ny malagasy Genesis 2:4, de miclique comparer ianao de ireo zany no ampiasaina. Raha amin'ny version MG 65 zany de iny hitantsika iny, Jehova Andriamanitra ny tany sy ny lavitra. Ny Baiboly katolika de mampiasa Andriamanitra Iave no soratany ao. Ny MGB P11, Baiboly protestanta, dia nanaova ny Tompo, ny Tompo zao no ampiasainy. Ny sasany Jehova ity anankiray ity izay de midika teny iombonana zao de mampiasa ny Tompo ny ampiasainy. Hitanareo reny zany re misy code reny, mot à mot mihitsy zany nanaovany an'le comparaison, dia jereny de tsipihany izay ohatra ny hoe teny notovanana, fa ny base zany hoe ny référence zany de ity MG 65 ity. Misy sahala am'izay ihany koa ny français, ny Baiboly amy français dia misy ny comparaison. Ny base zany ny KJF, de manana anao ny la Bible du Semeur, la Bible Chouraqui, la Bible Segond, la Bible Nouvelle Bible, sy ny sisa sy ny sisa, zay Baiboly rehetrarehetra, ny TOB, TOB, Traduction œcuménique de la Bible, de jereny eo inona ny zavatra niova tao anatin'ilay mot, inona ny niala tao anatin'ilay mot. Izy ity zany dia zava-baovao apetraka raha ohatra ka ao anatin'le Baibolinao iny malagasy iny zao ao anatin'ny tafiditra ao anatin'ny Baibolitsika, de mety ho azonao tanteraka izy, fa ny version sasany zany mety tsy misy an'izay. Ity zany misy ny KJV raha en anglais izy raha en anglais fotsiny de ty KJV comparator ity. Ny tiako jerena manaraka mba insistena zany de NT The Last Berean. Izy ity zany de any amin'ny Nouveau Testament ihany. Ijery zao tsika hoe inona daholo ny zavatra tenenin'ny Jesosy izay mampiasa impérative, zany hoe mandidy, teny zay mandidy ampiasain'i Jesosy ao amin'ny Nouveau Testament, de mitady izy tenin'i Jesosy, ny teny Jesosy izay. Mandidy, impératif zany, de reo hitantsika avy hatrany de triena. Hitantsika ny voalohany, miainga voalohany de hoe suffer, avelao aloha izao am'izao fotoana, suffer it to be so now. Fa ny fahatelo, ny tena ny insisteko, de ny inona? Repent, mibebaha. Io ny teny isan'ny teny voalohany nataon'i Jesosy, ry havana, mba amitsika mandidy atsika mba hibebaka fa mpanota tsy mendrika azy isika. De misy ny référence croisée ty zany, de olona teolojiana be de be no nampiasan'izy ty mametraka azy. De misy niny karazana nombre zany chiffre na score moa zany ilazana azy apetraky ry zareo amin'igny ty zany. Tena akaiky, tena mifanakaiky indrindra de io Matio 6:33 io, de sahala am'izay. Ny sasany zany kelikely kokoa, efa tena mifanalavidavitra izy am'izay fotoana zay. De ny version manaraka izay tiako apetraka de The Smart Berean. The Smart Berean zany dia mampiasa ny teknôlôjia vaovao avy amin'ny recherche sémantique basé amin'ny embeddings, ka intéressant izy ty satria raha ny version anglais sy ny français zany de efa lasa lavitra tokoa ny fanaovana azy, fa ny gasy zany somary mbola manjavozavo ihany raha ohatra zany tsika, satria à partir an'le mot zany de misy calcul mathématique ataony satria efa le base de données zany lasa misy base de données embeddings ao, de iny no ampiasaina, de iny zany no apetraka ahafahanao mahazo. Ohatra zao mitady zao tsika hoe mitady vola zay, ninoninona zany ataonao mila atao initialiser aloha zay ny zavatra tsy maintsy le moteur zany mila initialisena aloha. Raha tsy adintsika de io izy io de mitady zay fa izaho tsy mitady ny voninahitra, misy ray mitady sy mitsara. Hitanareo fa le zavatra napetraka ao zany de apetrany eo, hitany eo, satria efa nanamboariny lay base de données any anatiny any. Ny anglais sy ny français efa plus précis kokoa. Raha ohatra zao itsika hitady hoe trinity na io ara, de efa afaka resaka catégorie dia efa mahazo for there are three that be. Hitanareo de hitany raha amy trinité zany de hitany, satria zay zany zavatra nandeha automatique zay, tsy nisy ninina nataonao akory, fa nampidirinao zany le baibolinao, le base de données, de nitrainenao, formena zany à partir an'iny baibolinao iny efa misy outil ampiasaina, de formenao izy hahay an'iny zavatra local daholo zany rehetrarehetra zany tsy misy hoe tsy mila mandeha internet io akory. Raha jereko amitsika, raha cliquenao ato amin'ny stockage interne araka ny fanaotsika atao amy baibolitsika ato no misy azy, dia atao amy toriteny, dia ireo le atao ambany eto. Hitanareo reny tokenizer reo toy zao nampiasainy dia ireo le base de données ireto. Base de données reto zany zao efa base de données misy embeddings ao anatiny, zany hoe misy anaovany an'le calcul ahafahany mijery hoe mifanakaiky ve le mot sa mifanalavitra. Nisy lien zay nalefako amitsika ny fomba manazava ny fomba fampiasana en détail an'izy io, de ireo zany no ahafahanao mahazo azy, fa tsy misy zavatra ataoko hoe tsy misy zavatra miracle akory, fa ireo base de reo zany no ampiasainy, de à partir an'iny izy no miasa sy mikirakira azy. De ny farany de mo ataoko angambany ho fampisehoana antsika dia ny KJV semantic search. Ny mampiavaka ny izy roa reto de ny ray ty zany de tena hoe par catégorie na doctrine zany no tadiaviny. Raha ohatra zao tsika atao amin'ny MG mijery zao tsika hoe rapture, de reo ny teny momba ny rapture izay azo. Ny mampiavaka anyity sy ilay anankiray zany de le anankiray efa recherche mathématique ny nataony, efa misy formule nampiasainy, fa ity kosa nampidiriko zany, ampidiriny reto zany hoe rehefa mitapeny olona hoe ny catégorie rapture, de reto ny fanakaikaiky azo avoaka aminy, zany hoe manuel zany ny ato fa le anankiray aria mandeha automatique. Fa ny ato zany de afaka mampiasa anao ohatra hoe manao recherche. Amina full text search, full text zany de manao recherche tahaka amin'io hitantsika io ianao amin'izay fotoana zay. Efa lavalava ihany angambany ny zavatra natao, betsaka ihany, sûr aho fa misy zavatra adiniko ny amin'izay fanazavana izay, fa na izany na tsy zany efa ataoko hoe fa ampy. Ny ray farany angambany zao de ny resaka ty efa hitantsika ny dictionnaire atao fa ny ato koa zany ianao de ny Bible Maps. Bible Maps koa zany de afaka mijery ianao fa ampidirinao dièse zany no ampidirinao dièse 0 ohatra, de mahita ianao ny division fait 12 tribu 12 ohatra, dia afaka angezangezainao ny écran de mahazo an'izay ianao. Zay angambany ny demo ataoko mahakasika ny Android, fa hiditra indray tsika amy demo any mba tsy am'izay zany tsy lany andro be amin'ny demo mahakasika ny amin'ny Mac indray zany mampiasa antsika, de mampiasa an'ilay programme Bazel isika. Voilà, de lancentsika ny baibolintsika ty indray zany dia ny tena mitovy, tsy ataoko hoe efa avancé sahala amin'ny ny any amin'ny Android ihany koa tompoko ny ato. Ny zavatra hita eto zany de ato indray zany ianao de eto am'ty paramètre ity, am'ty zany no hitadiavanao ohatra hoe baiboly amy malagasy, baiboly hébreu, baiboly grika. Raha miteny zao hoe baiboly hébreu ohatra, de afaka de mijery ianao, de afaka angezangezainao de afaka mamaky ianao. חמישה חומשי תורה. Voilà. Tena misahala de ato indray ianao raha ohatra hoe avadika ao malagasy ny baibolinao mamaky dia mamaky version gasy indray ianao, de misy feo ihany koa misy feo ihany koa. Genesisy na Ny zava-baovao ray zany de ty Exhaustive KJV ty. Ny Exhaustive KJV zany dia ahafahanao mikliky amin'ny anaran'olona na lien. Ohatra zao ntsao mikliky God zao ty de azo klikena, de io izy io de afaka mijery misy fanazavana en détail lava be, de ny teny rehetra zay occurrence rehetrarehetra, de reny occurrence rehetra azonao klikena izy rehetrarehetra mihitsy, azonao klikena ny occurrence rehetrarehetra. Sahala am'izay koa ny lieu, ohatra zao ny Samoela voalohany angambany izy hitanao reo raha maitsomaitso izy de anara-tanàna zay, Silo ohatra, dia ampisehony eo ny location data, de reny ny zavatra misy, de azonao klikena ny lien ny anao anatiny. Zany hoe ny version ity version Mac ty zany de tsy ambany ny zay hita, afaka tena mampiasa, afaka manana capacité, afaka manao ny rehetrarehetra ihany koa. De ato zany ianao mahazo ny zavatra reny, zavatra hitantsika tany amin'ny Android reny de hita ato ihany koa, ny DSS Calendar, ny video player, ny bible. Satria ny ato ara mbola misy zavatra anankiray zay tsy ananany any amy ray ohatra, de ny généalogie ny Jesosy zao ty. Raha te hijery ianao hatrany amy voalohany, hatrany amin'ny Adama sy Eva ka hatrany amy Jesosy, dia mahita hatrany amy détail-ny rehetrarehetra any ianao ny généalogie. Azonao atatrika amy version métavers complet, tena ngeza be ny personnage rehetrarehetra any amy baiboly any azonao apetraka ao ihany koa. Dia ny ato koa zany misy ny historique, ny zavatra rehetrarehetra nataonao, ary ny azy de sahala am'izao tsaratsara kokoa ara ny écran, fa ny problème zany mikliky amin'izy ity de somary tsy mitovy amin'ny anankiray hoe tonga de avy hatrany de fluide be, fa somary sarotrarotra ny gestion ny mampiasa azy. Fa na izany na tsy zany de afaka mikliky ianao de tafiditra any anatiny any. Ny NT Last Berean mitovy tanteraka be Smart Berean, ny semantic search, ny KJV, ny Bible Comparator dia en anglais ihany no misy ato, dia ny KJV de iny sahala amin-javatra hitanareo, fa ny écran ny Mac zany tsaratsara kokoa. De ny mazava ho azy ny verset, ny carte postale de misy ihany koa ato. Ato zany ny fakanao. ny baiboly, ireny baiboly ireny a, baiboly malagasy, ny baiboly audio français, ny hebreu, ny grec, dia cliquer-nao zany le Google Drive de télécharger-ny localement amin'ny téléphone-nao izy de afaka mampiasa ianao am'zay fotoana zay. Ny KJV audio, reny le audio an'ny KJV amin'ny karaoke reny zany a, ao ny mampiasa azy. Verenantsika amin'ny version malagasy ohatra, dia mamaky isika. Tanjontsika zany mba hanamboatra carte postale ndray tsika anankiray, de ity copier ny plage de verset, de io izy io, de créer ny carte postale tahaka ny fanao. Dia ato ity zany le effet rehetrarehetra reny a, tato no ny atombohany, dia ino zany nitadiavana hevitra mba hakana ho atao any amin'ny Android. De efa mety moa zany izy zao. Ohatrany hoe maka ty zao ohatra nalaiko, hitanareo, somary ngezangeza, de ato zany ianao no mampiasa ny effet rehetrarehetra ato, tena complet a, be da be ny ato: ny éditeur de photo raha tianao atao instant, ombre, texte, sy ny sisa sy ny sisa, blur, ny lumineux, ary tena ato zany a complet, satria fa zavatra par défaut ato amin'ny iPhone zay. Ny avantage ny iPhone zay, ny zoom, déplacement, ny police de caractère, ny ato ny police mbola betsabetsaka misy hatramin'ny KJV, ny largeur ny texte, hauteur, ny hauteur, ny overlay texte, sy ny sisa sy ny sisa. Tena goavana be da be zany ny ato a, ny azonao ampiasaina, ny effet rehetrarehetra zany ato am'ity. Dia matasala am'teo, afaka partagenao ino zany natao, ohatrany hoe partagenao mail zao ohatra le izy a, de io izy io lasa any amy mail, dia azonao alefa sahala am'izay. Zay zany a ny mahakasika ny génération na carte postale, mitovy tanteraka any am'izay hitantsika any amin'ny anankiray any. Raha nisy zavatra mbola tsy nambarako zany ohatra zao a, de mety intéressant ny zavatra mahalala azy. Ny ato zany zao, ny zavatra ampiasaiko zany zao a, de ny ity mamaky baiboly en 90 jours. Za zao a, efa firy andro aho zao? 54 jours aho zao namaky isan'andro ny baiboly KJV moa zany no ataoko. Tena ilaina le izy ary tena mahalalanao zavatra betsaka. De io ato am'ity zany programme ty, ny zavatra ataoko zany a, rehefa manao an'le programme koa, de izaho ny premier utilisateur-ny. De am'izay fotoana zay zany a, hitanao, afaka misy ny statistique zao ndreo, ohatrany hoe efa io 53 jours sur 90 jours aho zao no mamaky an'izay baiboly zay isan'andro zay zany a. Ity zany a version amin'ny Mac, ao amin'ny iPhone ihany no ahitanao azy. De ny teny fiainana dia iny azonao ampiasaina iny zany ny teny fiainana, ny teny fiainana zay zany a ny demo azo ampiasaina. Fa ny zavatra adiniko farany a, dia ny mahakasika ny widget. Misy widget ihany koa ato amin'ny iPhone, fa ny widget ny tiako tena ho insistena zany a, de ny widget ato amin'ny Android. Dia averiko lancena indray zany, ny averiko alefa indray zany ny Android, amaranako izao fanaovana demo izao, dia janona amin'iny angambany zany a ny fanaovana ny demo. Lanceko iTerm. Hitanareo fa betsaka ny zavatra azo ambara, mihoatra ny atahorana arany hoe mihoatra ny be loatra indray ny zavatra tiana ho tenenina, nefany a fotoana tsy maintsy atao fohifohy ihany. Ohatra zany tsika zao, io zao misy espace anankiray disponible, dia maka widget tsika. Ato amin'ny widget zany de misy baibolitsika anakefatra. Ny widget azonao ampiasaina: ny tenin'Andriamanitra misy isan'andro azonao atao, ny teny fiainana, ny perikopa. Ohatra zany zao tsika mametraka ny teny fiainana ohatra, ajouter, dia azonao amboambarina izy, de isan'andro zany a de io mahazo ny teny fiainana ianao, de mipetraka eo le teny fiainana isan'andro ianao, de afaka lancenao le izy, de avy hatrany de milance tanareo avy eo amy widget ihany ianao no milance an'le teny fiainana, fa tsy mila manokatra an'le baibolitsika akory. De afaka maka widget hafa indray aho, ohatra baibolitsika ihany, ohatra ny calendrier ty zao afaka ampiasainao, de ny calendrier, ny Dead Sea Scroll sy ny calendrier. Hitantsika zao fa andro sabata zao ny any Dead Sea Scroll androany, Iyar 235951 ny année anno mundi. De afaka mbola manokatra, afaka mbola manampy anao zay tianao, manampy arakaraka an'izay tianao. Ny anankiray koa zao zany, ny perikopa. Ny perikopa ty zao zavatra tena intéressant ny mampiasa azy, de. mahazo ny perikopa anao, ny perikopa manaraka de tonga de automatique io, tsy misy zay n'inon'inona azonao atao fa de mijery fotsiny ianao ny amin'ny manaraka zany zao ny alahady fahadimy manaraka ny paska de ireo ireo daholo ny zavatra hambara ao anatiny. De ny farany moa zany a, ny widget farany a, dia ny tenin'Andriamanitra zay azonao apetraka ao anatiny. De io zany zao misy tenin'Andriamanitra isan'andro, de afaka mba mamaky ianao, sady misy a malagasy no misy en anglais. Zay zany no demo tiako mba natao amintsika amin'izao fotoana zao, fa de misaotra antsika rehetra naharitra ny aino mba tafiditra 34 minutes ihany le izy a, ary nezahana am'izay zavatra tena intéressant na zava mbola betsaka ny zavatra misy azo ambara mahakasika azy, fa ny teny fotoana moa zany tery a, de izay no azo ampiasaina. Misaotra antsika rehetra naharitra ny aino. Ho any Jesosy Kristy Tompanany ny voninahitra. Azadino fa ny famonjena de avy amin'ny finoanao an' Jesosy Kristy, ary aza manankina izany fahasoavana lehibe azonao zany amin'ny namana na ny amin'ny manodidina anao, fa tena ianao mihitsy no mikaroka, ianao mihitsy no mamaky, ary ireny fitaovana reny a dia hanampy anao fotsiny, fa tena mila manana baiboly ianao a zay vakinao a isan'andro. Fa rehefa ny anaty bus ianao a am'giza mety tsy afaka mitondra an'ilay baiboly, de afaka mba mihaino amin'ny écouteur, mampiasa an'ireny outil zay ananana ireny, fa mila manana baiboly ianao, fa indrindra indrindra matoky sy mino an'i Jesosy Kristy Tompo mba hahazahoanao ny fiainana mandrakizay. Amen.